Miavana manalo amin'ny tompo amintsika manakariva ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsaran'Andriamanitra akaitsika tsy Jesu Kristy dia tsy miova matsy anio ary manakizay. Amen. Vavaka sika dia raha sy misaotranao zay raha eo amin'ity andro alakamisy raika amin'ny telopolo maksa 2024 ity zay andraisanay indray mofinaina ho anay amin'ity andro an'ity. Ampangino feo rehetra zay tsy avy aminao foka ny fenao rery ihany no anakoako aty amponay ka ny teninao ane ampandrosanay amin'ny fahalalana tsaranao sy finoana marina anao Kristy laha ity anay amin'ny fitiavana tsy mety levo. Amen. Ny anjara mofinainao atsika amin'ity andro an'ity Jeremia 4:7, andininy 4:20 ka hatramin'ny 7. Jeremia 4:7, andininy 4:20 ka hatramin'ny 7. Vakitoko zao zany amin'ny anaran'i Jesosy. Ary koa Jeremia tamin'ny olona rehetra sy tamin'ny vehivavy rehetra mino ny teny Jehova Juda rehetra zay aty amin'ny tany Egypta. Zao nolazain'i Jehova tompony maro, Andriamanitry ny Israely: ianareo sy ny vadinareo samy teny tamin'ny vavanareo sady nanatanteraka tamin'ny tananareo ka nanao hoe: anefa tokoa zay efa nivadinay zay ka ndory tidi-kazomanitra ho an'ny mpanjaka vavy lanitra sy anitina fanatitra hitina ho azy. Eny hoe fainareo tokoa vadinareo sady ataonareo tanteraka. Koa inonareo ny teny Jehova Juda rehetra zay monina aty amin'ny tany Egypta: indreo efa ninina tamin'ny anarako, lehibe ho Jehova, fa tsy hotonono ny vavan'ny lehilahy amin'ny Juda eran'ny tany Egypta intsony. Ny anarako anao hoe: raha velona koa Jehova Tompo, indro miambina anareo aho tonga loza, fa tsy soa ary lehilahy rehetra amin'ny Juda zay aty amin'ny tany Egypta dia hoinga ny sabatra sy mosary mandra-palahany vitany. Ary zay afa mandositra ny sabatra ka ho tafaverina avy te amin'ny tany Egypta ho any amin'ny tany Juda, vitsy foana nefa reny. Ary sisa amin'ny Juda rehetra zay nakany amin'ny tany Egypta ivahiny ihany dia fantatra zay ho toteny na ho zao na ho izy. Ary zao ny famantarana ho anareo Jehova fa voaliko eto amin'ity tany ity ianareo mba hahafantaranareo fa totokoa ny teniko atonga loza aminareo. Izao nolazain'i Jehova: indro Farao Hofra mpanjakan'i Egypta atolotra eo an-tanan'ny fahavalony sy eo an-tanan'izay mitady ny ainy, toy ny efa nanoloaka an'i Zedekia mpanjakan'i Juda eo an-tanan'i Nebukadnesara mpanjakan'i Babilôna zay fahavalony mitady ny ainy. Masonao manamasinana anay amin'ny fahamarinana, ny teninao amin'ny fahamarinana. Amen. Toteny tokoa ve ny Tompo? Toteny tokoa ve ny Tompo? Mahafantarana zay ho toteny na Andriamanitra na isika olombelona. Fa zay tenenin'Andriamanitra dia ainy ataony, zay tenenin'Andriamanitra dia tanteraka avokoa. Eto dia nopofon'Andriamanitra fa ainy mahatanteraka ny teniny. Ny Farao Hofra mpanjakan'i Egypta dia natolony teo amin'ny tanan'ny fahavalony sy teo amin'ny tanany zay mitady ny ainy. Tanterahan'ny Nebukadnesara zany, mpanjakan'ny Babilôna. Satria ny fanjakan'ny Babilôniana dia lasa mifehy ny faritry ny Azia Minora natratra ny aty amin'ny faritry ny Palestina sy Afrika Avaratra aty mihitsy azy. Zany no hery sy fahefana nanan'ny mpanjakan'ny Babilôniana dia ny Nebukadnesara. Andriamanitra mihitsy no nanolotra ny mpanjakan'ny Egypta eo ampelantanan'ny Nebukadnesara mpanjaka. Toteny izy zavatra teneniny dia hitanterahana. Raha vao manokatra ny soratra masina tsika dia miteny Tompo, tonga dia mahary tsy ainan'izany. Eto dia nitaona ny firenen'i Israely indray izy mba hiaino
anjova. Raha velona koa Jehova tompo dia indro miambina anareo aho atonga loza fa tsoa anlehilahy rehetra amin'ny tany jota zay ty amin'ny tany Egypta dia hoingany sabatra, raha tsy ingany sabatra dia maty mosary. Zany ramana no ataon'Andriamanitra ho an'ny olona tsy mety mihaino ny teniny, ho an'ny olona tsy mety makatony ny teniny. Jereva nge ny nataon'ny vehivavy nadoro didikazo manitra ho an'ny mpanjakany vavany lanitra sy nanofanatitra ahidina ho an'izany mpanjaka izany, mpanjaka vavany lanitra. Tezitra teo anatreny zany Andriamanitra ka tsy navelany tsy horingana ny olona zay tsy makatony ny teniny. Tsika mbola tsy naringan'Andriamanitra na dia tsy makatony ny teniny fa mbola velona tahaka izao andao tsika hiverina ingana amin'ny tompo, miantso famelan-keloka, mieky fahotana eo anatreny satria matokony sy marina izy. Raha meky ny fahotantsika dia matokony sy marina izy ka manadeo atsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Ampy izay ny tsy nankataovantsika ny teny tompo, ampy izay ny tsy nanamavoantsika ny tenin'Andriamanitra. Efa rentsika tamin'ny tompoteny teto hoe zay manamavo an'i Jehova dia afa-baraka. Zay makatony ny tenin'Andriamanitra dia men'Andriamanitra voninahitra ko miteza zasy ianao ho feny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra amin'izao sisy izao, tahaka ny tenin'i Jesosy Kristy hoe ny aniny dia manao ny sitrapony izay nanerika azy ary mahavita ny asany. Koa inatrehizany misy asa mpanaovan'i Kristy atsika, sy asan'Andriamanitra mianantsika dia ny fanatanterahany tenin'Andriamanitra amin'ny fiainantsika isan'andro namana. Mangatahany fanahy masina ampahery atsika tsy hampatanjaka amin'ny finoantsika ka hahatonga amin'ny finoantsika mivadika ho asa sy sapaitanana, fa ny finoana tsy ara-lasa mantsy dia maty mihitsy ary tsy valina. Tsy izany ny finoako sy ny finonao fa finoana manatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny ataontsika rehetra sy ny fiainantsika manontolo. Amen. Sotranao zay raha eo fa tsy hahavenanao mitoem-pona amin'ny fahalalànanao zay sy ny finoananao, fa mila maneho zany amin'ny asa sy fanatanterahana zany amin'ny fiainananay andavanandro. Tsy efa nainefy zany raha tsy ianao mihitsy no manjaka ty am-ponay sy mamenanay amin'ny fananao masina ka mahatonga anay andehaka sitraponao. Amin'izao sisy izao zay dia tsy ekeka foana fa ibandana anao Jesosy Kristy tompo ny finoanay sy mpanefa azy ary mianatra ao aminao satria hoe ianao mianara amiko. Dia sitrakay ny ary hivavaka hoe anay zay nandanitra masina ny anaranao mitonga ny fanjakanao, atao anay sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra. Menay niny anasazo anay ary mamelany erikay tahaka namelana izy noka taminay aza mitondra anay mifankampanahy fa manafanay amin'ny ratsy manao fanjakana sy ny hery amin'ny voninahitra manakizay. Amen. Tanterahany tompo amintsika anie sotrano zao ary fiadanana Andriamanitra zay mihoatra no fahalalana rehetra hiaro fonareo sy ny hevitrareo amin'ny Kristy Jesosy matoky izay niantso anareo satria izany miaino izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra reny ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.